antsoanao ndray sao tsy ho leo raha sendry irery aho dia eo ianao dia hitaraina kora sendra lavo ao zao milanao ray ka nandrapeo dia antsoanao ndray zao tsy ho leo raha sendry irery aho dia eo ianao dia hitaraina kora sendra lavo ao fa tsy janonao ny antsoanao sarotra ny lalako mitady ampiemotray ny tananao ihany fikiriko mafy amitsoro ampahena indray anony diako ampiemotray ny tananao ihany fikiriko mafy amitsoro ampahena indray anony diako You were the Word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you, our Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is, the name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is, nothing compares to this. What a beautiful name it is, the name of Jesus. Jesus, you brought heaven down. Come on, you sing. Your sin was great, your love was greater. What could stand?
Somebody na lotta, sundiana tukuwe mameli, wishana nahiti. Injiri na wanga para kitu, kitu tidaina nulusa, munisi zaniba. Karubi fani ya tutini pauze, lumana maharika, teyangia manika. Somebody knows Sarabutsa, Nepera na hari ako sari, wanilu sanani. Wanilu panupumahatu, kisina bintanya sani, nanumitiki. Wani saite baka kanyajinya ditona bitani, ewana seyani. Foamampanahitsika amin'ny alarobia mpifoazana zay efa fanaotsika eto amin'ny sehatry ny FPVM ka dia omany ny foamampananao ry havana azahoantsika indray midera sy mankalaza ary manome voninahitra an'Andriamanitra ka manoloana an'izany dia andehantsika hitera azy amin'ny firana fa 90 etsontsika amin'ny fanahy masin'Andriamanitra manoloana an'izany dia araka itsongantsika rehetrarehetra ry havana eo am-panatanterahana an'izany.
voninahitra ny eo an'andriamanitra rery any. Halleluia. Masina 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 Jehova tompony maro, eniko ny voninahiny tany rehetra. Amen. Dia mbola ho ampitombona mandrakariva ho amintsika ny ry havana ny fahasoavana ho mba-piadanana avy amin'andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika, ary mbola hideran'andriamanitra tsika amin'ny alalan'ny salamo. Salamo fahaenina amby 70. Salamo fahaenina amby 70 ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahavalo no vakitsika amezantsika voninahitra an'andriamanitra ao anatin'izany. Dia rehefa vitatsika izany dia iarahantsika midera an'andriamanitra ny firana saotra sy dera. Rehefa hitatsika dia vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: miraha firahom-baovao an'i Jehova, miraha ho an'i Jehova ry tany rehetra, miraha ho an'i Jehova misaora ny anarany. Lazao isan'andro ny famonjena mahafaly, ambarao any amin'ny jentilisa ny voninahiny, ary any amin'ny firenena rehetra ny fahagagana ataony. Fa lehibe Jehova ka mendrika ho deraina indrindra, sady mahatahotra fa ambony ny Andriamanitra rehetra. Fa ny Andriamanitra ny firenena dia tsinotsinona, fa Jehova no nanao ny lanitra. Fa mirapiratana sy voninahitra ny eo anatrehany, hery sy fahatsarantare no eo amin'ny fitoerany masina. Ry firenena manomeza ny Jehova, eny manomeza voninahitra sy hery ho an'i Jehova. Manomeza ny Jehova ny voninahitra ny anarany, mitondra fanatitra ka mankanesa eo anatiny. Amen. Saotra sy dera no asandratray ho anao.
vavakitsika rehetra mbola tsy nitsahatra zay Jesosy malala no misotranao mankalaza manome voninahitra ny anaranao masina na amin'ny alala zao onjapeo zao ara Jesosy hifandraisanay aminao zany ary indrindra natokana indray lay efa fiaonana aminao isaky ny alarobia tahaka izao de tonga eto izay Jesosy hanajanao hanome voninahitra ny anaranao masina satria mendrika no memboninahitra ianao Jesosy na dia ato anatin'izao hoe fotoana mampiorooro ary zay Jesosy de mbola navelanao nalaninao ny programa Jesosy mbola afaka mifampahery afaka mifampivavaka izay mianakavy Jesosy amin'ny alalan'ny onjapeo mivantana any amin'ny tokantrano ny tsiraray avy ihany ary indrindra mamanga ny tsiraray any amin'ny tokantrano rehetra any misaotra betsaka Jesosy malala makasitraka anao indrindra fa tena hoe miasa mahery ianao ary te hampahery anay tsiraray avy ianao amin'ny alalan'izao fotoam-pivavahana izao ary mbola hitenika eo ianao Jesosy ka izany nisoranay ianao ka ny fotoana rehetra tara tompo de apetraka feno eo ambany fitaritany fananao masina izany ka dia ao ny asan'ny devoly ny asan'ny satana rehetrarehetra izay mitady angalatra an'izao fotoana izao natady sisisika amin'ny tsiraray avy zao Jesosy de ianao nefa nanome fahefana manao hoe roainy devoly fa favalo efa resy reny dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta no andidina androana amotopotena ny asa matin'ny satana rehetrarehetra fa valo efa resy ianareo miala amin'ny anaran'i Jesosy tsy mahazo manana fahefana eto zany na anelingelina eto amin'izao fotoana masina izao fa any andavaky ny elo any sahazanareo eto daholo miaramila anareo eto mifirongonareo rehetrarehetra io any andavaky ny elo any sahazanareo fa ny any angatana aminao Jesosy malala de zao hoe hatreo feno tompo zao fotoana izao ho voninahitra ny anaranao rery ihany Jesosy satrinay foana Jesosy hideranao hankalazanao fa izay rehetra kosa de eto ampitsanganana no amezanay voninahitra anao anajana ianao ka mba raiso ny feo anay Jesosy iaraka amin'ireo anjely marobe any an-danitra manao hoe masina na Jehova tompo maro endriky ny voninahiny tany rehetra amen petraka itsika rehetra ry havana zao tsika mafotoana fifoazana tahaka izao de anomana fo mampanahatsikitsika andray amin'ny tenin'Andriamanitra afatra Andriamanitra ho atsika mianakavy indray amin'izao tahaka riva izao ka mbola andetsika mbola hitsanganytsika rehetrarehetra anao ny hira hoe ny teninao Andriamanitra firahana 2:15 ao an'ny boky kira fiderana izany Anambara ni fitavana, anubwana, wali amani jo.
mbola ivavakitsika rehetra jesosy tonga ny fotoana indray izay anambarana ny teninao dia ilay teninao aina ho an'izay mahazo azy fahasalamana ho an'ny nofo rehetra mino ahy tompo fefa manomana ny teninao ianao hampaherezana anay rehetrarehetra jesosy amin'izao takariva izao ka homany ny fonay jesosy mba tena ho tany lonaka handrenesana handray izany teninao izany mba ho voninahitry ny anaranao rery ihany ary ireo asan'ny devoly rehetrarehetra izay mpangala teny na manetsy tadiny manetsina ny sofiny tsiraray avy tsy handrenesana ary tsy handraisany an'izany teninao izany dia efa roana isady izany amin'ny anaranao any andavaky ny elo any sahazany izany fa ny any angatana aminao jesosy dia mitenena indray amin'izao takarivo izao ho voninahitry ny anaranao rery ihany dia misaotra betsaka jesosy malalo amen petraka itsika rehetra ry havana ny tenin'Andriamanitra ry havana izay angalantsika fampaherezana amin'izao takariva izao dia hitantsika izany ao amin'ny salamo fahatelo amby roapolo salamo fahatelo amby roapolo salamo fahatelo amby roapolo rehefa hitantsika any dia vakitsika amin'ny anaran'i jesosy fa hanazy ny teny manao hoe Jehova ny mpiandry ahy tsy hananjava mahory aho mampandry ahy amin'ny ahy maintso izy mitondra ahy ao amorony rano fialan-tsasatra izy mamelombelona amin'ny fanahiko izy mitarika ahy amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarany izy enina dia mandeha mamaky ny lohasaliko ny fahafatesana zao dia tsy atahotra ny lozaho fa ianao no amiko ny tsorakazonao sy ny tenao ireo no mahafatahotra mamelatra latabatra eo an'ny loko eo amin'ny masony fahavaloko ianao manositra diloilo ny lohako ianao ny kapoako akofeny dia feno enitsiko fahasoavana sy famindram-pono anaraka ahy amin'ny androko rehetra iainako dia hitoetra ao an-tranon'i Jehova andro lava aho amen ray masino manamasinanay amin'ny fahamarinana fanotseninao ny fahamarinana amen dia izay indray ry havana ny tenin'Andriamanitra tonga amintsika indray amin'izao takariva izao mamangy any amin'ny tokantranontsika rehetrarehetra indray dia ny teny izay efa nataony Davida mpanao salamo izany hoe Jehova ny mpiandry tsy hananjava mahory ahy mety teny anangamby ianao ry havana hoe o pastero amin'izao andro efa mahory andro efa mampitebiteby mampiferitra zao ve dia mbola hiteny an'izany andry fa androany ianao asaiko manokana ianao androany mba samy hika mihitsiny ao anatin'izany hoe ady mafy atrehantsika rehetrarehetra izany mbola sahiteny ihany ianao hoe Jehova ny mpiandry tsy hananjava mahory zany nika mpandresentsika ny androany ry havana ifampaherezantsika indray amin'izao takariva izao indray zany mety hiteny angamby ianao hoe zaho efa kivy sy reraka fa ny any vadiko ny mpiandry zaza kely zany efa notazaina tao anatin'ny soratra masina zany ary nitezaina tao anatin'ny sekoly alahady zany fahakeliny rehetrarehetra mandra-palehibeny tsy niala tamin'izany ary dia tena hoe nianatra izy dia tafita izy tsara tare azay rehetra mahita azy dia mierika daholo eny an-dalana rehetrarehetra eny ary isan'andro izy dia tsy adinony mandeha mivavaka any am-piangonana fa nefa noho izany ry havana dia nanana namana izy dia lasa navoatarika ireo namana izy ry havana dia lasa nandeha nanao fanao ny tanora rehetrarehetra amin'izao fotoana izao ka no indray aralahady ry havana dia nandeha nivavaka izy ny maraina ka rehefa tonga tao amin'ny fiangonana izy dia nandeha ny batisa tao anatin'ny fiangonana dia niantsoantso ry havana ny pastera tamin'izay hoe atolory an'Andriamanitra ny zaza fa any ny zaza ny fanjakan'Andriamanitra ary atolory an'Andriamanitra koa ny fiainanao na iza na ny tanora na iza atolory an'Andriamanitra ny fiainanao nikikika ny antsoantso famonjena ny mpitandrina tao anatin'izay dia eo amin'izay izy vao tonga saina hoe miantsoantso pastera nolorona tena eo anatrehan'Andriamanitra teo anatrehan'izay nefa ny klaksonna ny namany tao ivelany tao ny antso hoe bao ndao amin'izay dia eo amin'izay izy ry havana tena hoe nipatrapatraka amin'izay ny atsembohany dia lasa izy nivadika tao amin'ny trano fisainana dia teo izy teniteny hoe jesosy alao aloha andeha androany fa androany sisa dia hanolotra amin'ny fiainako eo anatrehanao amin'izay amin'izao sisa zao fa androany sisa fa alao aloha andeha kely anatrehan'izany ry havana dona n'izay tany amin'ny poto amin'izay ny tomobila maty tsy tratrany bao tsisy tsony le hoe
alao amin'ny heriny sy sarapitsindray ho anao koa ry havana amin'izao fotoana izao tantara tahaka izany koa no entina aminao indray androany mba hiverenantsika indray eo anatrehan'Andriamanitra efa teo amin'i Jesosy venao rehefa sendra niady sy ny zavatra mamay venao dia adino hoe Jehovah mpiandry ahy dia lasa indray variana tany amin'ny fiainana tany dia verin-dalana indray rehefa sendra niady sarotra venao dia adinonao miantso an'Andriamanitra fa hoe okalory Jesosy fa rapitso avy manolo tena betsaka ve zavatra mahafinaritra anao teo amin'ny fiainanao dia nanakalozanao an' Jesosy indray izany nampanopin'Andriamanitra ianao na izao ianao vao nandray an'Andriamanitra efa nanakalo an' Jesosy tamin'ny zavatra hafa venao fa androany kosa mitonanao androany mampirisika anao androany miverena amin'izay eo anatrehan'Andriamanitra mba tsy ho fanenenana tahaka n'ilay tantara teo amin'ny fiainanao hoe alao aloha rapitso angatakandro indray fa nefa ny tsy fantatra ao ny apitso androany mbola miteny anao ny tompo androany hoe Jehovah ny mpiandry anao hapetrao eo amin'ny fiainanao amin'izay izany handao hitodika amin'izay handao hibebaka amin'izay hiala amin'ny ratsy fanao amin'izay amin'izao sisa izao fa mampahory anao daholo zao rehetrarehetra izao mampijaly anao daholo zao rehetrarehetra izao mampitomany anao daholo zao rehetrarehetra izao fa Jehovah kosa efa miteny anao androany hoe tsy horon-javatsoa ianao raha ohatra ka matoka mbola hitenena ny tenin'Andriamanitra ny ery havany mbola ataony amin'ny fifaliana ihany manao hoe mampandry ahy eo amin'ny ahy maintso izy mbola izany ny teniny indray hoe hampandrina eo amin'ny ahy maintso ianao ry havana ary mbola hoe amelarany latabatra eo masony fahavalo koa ary ianao izany mbola fitiavan'Andriamanitra anao mbola hitenenany aminao hiresahany aminao eo ambonin'izany latabatra izany hifanandrinany aminao indray eo amin'izany latabatra izany fa raha ny fahavalonao kosa dia ny amotika anao animbanao ary indrindra andrava ny fiainanao izany ny tanjon'ny fahavalo fa nen'Andriamanitra kosany dia mbola hitenenany hoe amelatra latabatra eo amasiny fahavalo koa izy izany ny teny apetrak'Andriamanitra ao amintsika rehetrarehetra ka androany ary dia zao hoe tenin'Andriamanitra hoe na dia mandeha mamaky ny lohasaloko ny fahafatesana azy aho izy izy dia tsy hanatahotra ny loza aho fa ianao ny amiko izany mbola tokontsika rehetrarehetra ndraiky hoe amin'izao ady atehantsika rehetrarehetra izao zao ilay hoe andehananao anatin'ny aliky ny fahafatesana izao satria raha marary ianao dia faty rehefa aveo na tsy aro any tenin'ny mpanompon'Andriamanitra ry havana tamin'ny alina raha mifampiresaka mifampahery zay mipetraka any Italia any izy dia niteny izy hoe ory pastera tatio zao ane raha vao marary ianao raha vao misy hafanana ianao dia efa tonga dia raisiny zareo ka raha vao raisiny ianao izy izy dia zao natao hoe veloma mandra-piona zay ozy izy zany fa tena tonga saina ry havana nandeha namaky an'izany ary mifampiresaka tamin'ny mpanompony amin'izany fa androany kosa efa miteny ny tenin'Andriamanitra hoe na mandeha mamaky ny lohasaloko ny fahafatesana azy ozy izy dia tsy hatahotra ny loza coronavirus aza matahotra an'izany fa efa niteneny ny tenin'Andriamanitra zany ry havana hoe mandalo ny arety mandringany fa tsisy akasika anao zany rehetrarehetra izany fa zao aza matahotra fa raha vao matahotra ianao dia lay devoly satana mampiorooro lay devoly satana mampiferikaina anao ao mampitomany anao mampierikerika anao eo anatin'ny fiainanao fa aza matahotra hoy ny tenin'Andriamanitra fa ianao izy izy nao amiko Jesosy atao ao anatinao ry havana Jesosy apetraka eo amin'ny fiainanao amin'izay amin'izao sisa izao mba tena nananao fahatokiana ary tena iarovana ianao amin'ny ainao rehetrarehetra amin'ny fiainanao rehetrarehetra amin'ny ankonanao rehetrarehetra amin'izao Madagasikara rehetrarehetra izao dia mbola hoe ianao no amiko dia mba ho amintsika ny anakavy any ry havana zany Andriamanitra zany ka zao ary handaotsika hibebaka handaotsika anatona an'Andriamanitra handaotsika hatoky azy an'izay amin'izao sisa izao hiala amin'ny ratsy fanao hiala amin'ny fahazarany ratsy rehetrarehetra hatrany amin'ny mpitondra izany hatrany amintsika mpitondra fivavahany izany halana daholo ny sain-dratsy rehetrarehetra ny fitsitokotokoana rehetrarehetra ny fanavakavahana rehetrarehetra ary ny fitsaratsarana rehetrarehetra fa izany ry havana nahatonga ny loza eo amintsika rehetrarehetra fa mbola misy ny tenin'Andriamanitra ifampahirezana dia zao hoe andaotsika hifankaty araka ny tenin'Andriamanitra hoe didy vaovao momeko anareo dia mba hifankatiavanareo rehetrarehetra fa izany ny alalan'ny olona hoe mpianatra ianareo
raha mifankaty dia azao sataritsika teny aty zany ka fa tsika mpitondra fivavahana voalohany indrindra aloha andao hitarika amin'izay aloha ny olona rehetrarehetra hoe ao anatrehan'Andriamanitra isika aloha no mandeha hitarika voalohany indrindra andao tsika hibebaka andao tsika hifamela heloko amin'izay mpitondra fivavahana ary havana andeha hitarika ny rehetrarehetra amin'izay samy mpitondra fivavahana aloha ataontsika hoana ny tarika ny olona ry havana raha itsika raha mbola tsy mahay mifankaty raha itsika raha mbola fanavakavaka mbola fampitsaratsara maika indray fa ny olona rehetrarehetra izany fa tsy maintsy tsarainy ko tsika rehefa mitsara ry havana ka andaotsika aloha hifankaty andao alohatsika hifamela hatramin'ny mpitondra rehetrarehetra izany dia zay tsika vao hitarika an'ireo olona rehetrarehetra ireo hibebaka amin'izay zao Madagasikara zao dia ho resy amin'izay zany areto mandringana izay mahazo efa mahakasika Madagasikara amin'izao fotoana izao izany ary araka ny tenin'Andriamanitra io dia hoe Jehova mpiandry an'izao Madagasikara izao zany Jehova izany ko aza matahotra aza merikerika foana aza manana fanahiny fa matokisanaNdriamanitra ry havana raisy izy ho tompo sy mpamonjy anao eo amin'ny fiainanao rehetrarehetra fa tianao izy tiany eny antsika ry havana matoy izy mbola mandefa ny teniny tahaka izao hoe tiany eny antsika fa matoy mbola avelan'ny mibebaka sy mifamela tahaka izao hoe fa tsy tonga teny daroany tao anatin'ny arety mandringana dia maty daholo fa mbola avelan'ny mibebaka avelan'ny fampaheritsika rehetrarehetra ry havana fitiavan'Andriamanitra tsika manokana izany ko aza misy tsony ry havana amin'ny fampiandany aza misy tsony mbola manamary tena amin'izao ora sy fotoana izao fa andaotsika hiaraka amin'Andriamanitra amin'izay andaotsika amin'izay tena hoe atoky an'Andriamanitra ary hitarika an'izao vahoaka rehetrarehetra izao hitodika any amin'Andriamanitra na ny eto Madagasikara zany na ny eraka izao tontolo izao izany ry havana dia tena hoe hitodika amin'Andriamanitra tsika rehetrarehetra fa eo akaikin'Andriamanitra ihany izany no mahatsama tsika rehetrarehetra fa raha vao ohatra tsika kasaraka azy dia lasa ady korotana tabataba arety mandringana tahaka izao izany no hitatsika ka androany iny tenin'Andriamanitra ry havana mampahery atsika rehetrarehetra ao anatin'izany hoe Jehova ny mpiandry tsy hanan-java mahory tsy hanan-java mahory tokoa ianao ry havana rehefa tena matoky an'Andriamanitra ka raiso izy manakekeza anazy ry havana aza manalavitra azy fa raiso eo akaikinao ao izy fa efa mandombaravarana eo ambaravarany fonao ko mahereza ary matanjahary ary raiso Jesosy ho toky sy hampinganao amin'ny androm-piainanao rehetrarehetra ary tsy hoanao rery ihany fa hatrany amin'ny ankonanao rehetrarehetra tarito amin'izay dia aoka Jehova amin'izay hiasa mahery ao anatin'ny tokantrano ao anatin'ny fiarahamonina rehetra ao anatin'ny fiangonana rehetrarehetra dia mba ho mpamonjy lohany amin'ny izany rehetra izany ane lay Jesosy Kristy tompo izay mpamonjy atsika rehetrarehetra mampahery anao anatin'izany ataovy hika ary amin'izao fotoana izao samy miara miteny any amin'ny tokantrano any masahy mihitsy miteny hoe Jehova mpiandry tsy hanan-java mahory Jehova mpiandry tsy hanan-java mahory tsony dia tonga ao anatin'izay dia ampiasaina amin'izay ny finoana ampiasaina amin'izay ny asa rehetrarehetra fa raha ny finoana tsy arahan'asa dia zava-poana ary ny asa tsy misy finoana maty zany ry havana ka andao arahantsika finoana zany hoe Jehova ny mpiandry atsika izany dia tena hiandry atsika amin'ny heriny rehetrarehetra ny ilay mpanjakan'ny mpanjaka ry havana satria tsika manana azy ho voninahitr'Andriamanitra rery ihany zany misaotra betsaka Jesosy malala satria tia anay ianao mbola mampahery anay ianao amin'izany alala zany teninao izany dia hiasa mahery any amin'ny tokantrano ny tsiraray avy any any amin'ny fomam-panahy ny tsiraray avy any mba hiovana ho mpanomponao ovana ho zanakao amin'izay amin'izao sisa izao ary tsy hanatahotra tsony fa manana anao lay mpanjaka ny mpanjaka izay rehetra izao ny voninahitra ny dia ho an'Andriamanitra irery ihany misaotra Jesosy misaotra Tompo amen. misaotra an'Andriamanitsika ry havana amin'izany tenin'Andriamanitra nampitondrany ny mpanompony izany salamo izay Davida ny nanoratra azy nanandrata ny Davida ny tena voninahitr'Andriamanitra sy ny finoany an'Andriamanitra satria tena natoky izy fa raha fa io Jehova io ny miandry azy tsy hanan-java mahory izy
inona ny nasahiny davida nyteny tahaka izany satria tsara ny fifandraisany tamin'ilay Andriamanitra nikatsaka mandraka riva nanatanteraka ny sitrapony izy nisy ny fahoriana teo aminy satria de nyteny izy na de namaky loasaloky ny fahafatesana azy avy tsy atahotra ny loza nisy ny adi-panahy teo aminy satria de nanana fahavalo izy fa tsaroa ny mandraka riva riavana fa ny andaniny tamin'ilay Andriamanitra lay tompony sy ny tompony ary nanakinany ny fiainany androahany aritsika rehefa narehan'izany tenin'Andriamanitra zany inona ny sakana tsy afatsika tena manatona an'Andriamanitra ka iandanin'Andriamanitra ny fiainantsika manontolo tena Jehova marina ve ny mpiandry ahy Jehova marina ve ny mpiandry ianao so de manahakina an'izany amin'ny zavatra hafa amin'ny vola makarena ny voninahitra sy ny fitaovam-piadiana fa ny Davida tsotra ihany Jehova ny mpiandra misy amintsika koa anatin'ny fanompona anatin'ny kristianina rehetrarehetra kanefa de misy hevitra anankiray zay tsy mahatafa raha antsika amin'Andriamanitra dia ny fahotana kandotsika mizora sy fotoana zao tena hitady an'Andriamanitra tena hitady an'ilay Jesosy Kristy mpamono sy mpamela heloka amin'ny fotorotoro sy ny fanahy mangorakora fa izy no miteny tiako zay tady ary zay fatra-pitady ahy tsy mba misy olaviko dia ahita fa tsy tonga iantsony marinao fa ny mpanota amin'ny bebaka isika rehetrarehetra zao samy efa nanota daholo tompony no miteny fa tsisy marina na de iray ary ka manake amin'ny mpitiavana hanoroka ny fitoeran-tongotsy Jesosy hitady azo aiza marina ny tena misy anao Jesosy kandea hiara-hitsangantsika anao ny hira zany misy anao ry Jesosy fa ny foko mitady anao firana fifoazana faharoapolo ny andininy voalohany eo am-pitsanganana ary ny andininy faharoa eo ampandohalehana misy anao aizamu misy anao aizamu iondrika ivavakisika raha io misaotra anao amin'ny fampianarana ampomboana mandrakariva tsara ianao sady mpanao ny tsara ka tsy avelanao hitoetra amin'izany faharatsiana izany zay fa miasa mandrakariva ianao amin'ny fomba anao mahagaga amin'ny famoazanao ny fananay mba hiala avy any amin'ny maizina ho any amin'ny fahazavana mahagaga misaotra anao fa tena nijoro vavolombelona ny mpanomponao fa Jehova ny mpiandry azy de Davida zany tsy manan-java mahoro mihitsy izy
satria tsara fifandraisana tanteraka taminao. Nino anao natoky anao nitady anao tamin'ny fony rehetrarehetra dia nanehonao ny voninaniko ka tsapany zany. Sotra Jesosy, fizaikosa Jesosy, tsy mba nahitanao fa voasarony ny fotana ny fiainanay manontolo, tsy mba hoe saika nanotany izay fa tena mpanota mihitsy ary ny ratsy indrindra teo anatrehanao reny no efa nataonay. Tsy mba natoky anao fa ny anana foana Jesosy, ny vola ireny no itokisanay, ny fahaizana sy ny fahalalana ireny no matimatesanay, ary ny fahafantaran'olona ireny no ataonay. Tsy vitan'izany ihany fa misy ny natoky tamin'Andriamanitra tsy izy ane, any amin'ny fanompo-tsampy maro isan-karazany. Fona aminao zay ankehitriny, fona aminao satria tena mahatsiaro mijaly, mahatsiaro fadiran'ovana, mahatsiaro mangiry firy. Fa resy anadiny iza fahavalo manenjika anay rehefa tsy ao ny fiarovanao de resy zay. Ka zany italao nangatanay famindrapo, hangatanay famelan-keloko avy aminao. Ianao ihany no itokinay Jesosy, tsy ny fahamarinanay ny antsonay ny anaranao ankehitriny, fa no nindra fo no tsy talany. La iatsonao mandraka riva va zay manatona anao ane tsy mba ho lavinao ary sy tonga iantsony marina fa ny mpanota ibebaka. Tsisy marina zay nadera iary. Naiza misy anay am'izora sy fotoan'izao de mahatsiaro fa mpanota eo anatrehanao Jesosy. Tsy mba nino anao na de fa nanaovanao zava-mahagaga ary ny fiainanay, fa nanadino anao raha vao sendra zava-tsarotra nahazo fifandraisana fitahina de manadino anao. Kehitriny zay mahatsiaro fadiso fona aminao. Tsy anao zany tsony zay Jesosy, fa tena manondrika anylohanay mpanajana, fa anao ihany no tomponay, ianao ihany no mpamonjy anay ankehitriny. Meteza ianao Jesosy teny aminay ary, fa raha iverina nenareo de ho rasy indray. Ary natahaky njaka ary ny fotanareo ho fitsiko tahaka ny oram-panala, na mangatrangatraka tahaka ny sily ary ataoko tahaka ny volony fotsy. Hainao zany, fa efa navy aminao zany. Zany nandatsahanao ny rano tombony azo fijaliana hanadiovana anay, hamonjena anay, mangataka aminao ary amin'izao raha sy fotoan'izao Jesosy. Jerevy zay mandre an'izao vavaka atao zao, mba hanana anjara pitidra monja avy aminao Jesosy, hanadiovanao azy, hanasanao azy, tsy hanatsintsony eo anatrehanao Jesosy, fa zay divonao ihany de madio, zay sasanao de voasasa, ary zay amasinao ihany de ho masina Jesosy. De matovy manana anjara amin'izany vahoakanao rehetra atsiaro ny famelan-keloko, fa mifantatro fa tsy mba olombelona ianao ka ho tofo, fa noho ny anaranao masina de ho nohonao ny fahatezeranao. De makasitraka Jesosy, makasitraka tompo malalo. Matsiaro anefa zay Jesosy, araky ny tenin'ny Paoly apôstôly, fa teanao tsara foana izay, fa ny ratsy foana ny vitanay. Mbola ho mantsy ny devoly Jesosy, zay tsy mamela mahazo mihitsy mamitaka anay reny, ary manasolavaka anay, mandrava ny finonay zay no ataon'izy reny. Ianao nefa efa nifidy olona marobe, hitsangana reny mpanomponao reny, hanatanteraka ny baiko sy ny antso efa nomenao azy. Maneke an'Andriamanitra, ary toero ny devoly de andositra anareo izy, fa indro efa nomeko fa efa nanitsaka menarana sy mainko, ary andesy ny rehetra rehefa nilay ratsy anareo ka tsisy ampaninina azy zany. Ary zao famantarana zao izy hanarak'izay mino, ka niza ny tokatrano any mahatsiaro fa mino an'Andriamanitra de andray an'izany fahefana zany. Ko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy mahery avy any Nazareta, lohan'ny mpiandro, lohan'ny fiangonana rehetra, no anapotena sy andravana ny asa maty ny Satana rehetra, dorana amin'ny afimasin'izao Satana sy ny miaramila ny Lusifera sy ny miaramila Beelzebub sy ny miaramila potipotena rano
dorana amin'ny anaran'i Jesosy tsy anakely tsy anapahifanana dorana tsy anakely tsy anapahifanana kalanoro ny vaziva zazavavindalo mba dorana amin'ny afomasiny mba tsy anakely tsy anapahifanana any anjara toerana misy miala ho any amelo any anjara toerana misy azy baelarymazavela leviatana reny de lako dorana amin'ny afomasiny Jehova tsy anakely tsy anapahifanana any anjara toerana fomvara miala amin'ny anaran'i Jesosy merakeraky ny eny de volontsaka mena rana ela rehetra fa mafiaretana rehetra de votsezaka potena amin'ny anaran'i Jesosy de vololiana rehetra rehetra piazana mitondra rehetra maningana potena amin'ny anaran'i Jesosy tsy anakely tsy anapahifanana dorana amin'ny afomasiny Jehova tsy anapahifanana ho lasa vovoka sy lavenina fa valo efa resinareo avy any an-danitra ary mbola resy mandrakizay fa torana amin'ny ran'i Jesosy dia atsipo any amin'ny eloa any anjara toerana misy azy sotra Jesosy hamarino ny asa Jesosy hamarino araky ny teninao hindroa miara-miasa amin'ny mpanompoka hoe manamarina ny teny zay aloky ny vavany de makasitraka Jesosy kasitraka tompo malala hitsangana daholo ny vahoakanao Jesosy hanatanteraka ny fifaliny satria natsiaro favaovela eloka ka iomby mavaka amin'ny Davida mpanao salamo manao hoe sambatra ny olona zay vaovela ny elo sy voasarona ny fahotany sambatra ny olona zay tsisany ary tsy misy fitakany fanahiny amen mino an'Andriamanitra raisy tompanao ny lanitra sy ny tany aho ary mino an Jesosy Kristy zanan'ilay tokana tompontsika zay nitovitorona tamin'ny fanahy masina nateraky Maria Virtsiny nijalana napaka Ponty Pilata nombona tamin'ny hazo fijaliana maty ka nalevina nidina tany amin'ny fiainatsika nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo niakatra ho any an-danitra nipetraka kavan'Andriamanitra raisyto avy any aviany tsara mivelona sy ny maty meno ny fanahy masina aho fiangonana masina manerana zao tontolo zao fiombona ny olona masina ny famelany keloka fitsangana ny tena maty ary ny fiainana mandrakizay amen de misaotra Jesosy amin'ny anaranao tompona isy mpanjakanay lohan'ny mpiandro lohan'ny fiangonana no anolorana sy angatahany zany vavaka zany amen sori havana de tonga amin'ny fotoana anankiray anisan'ny tena sarobidy isika de ny fijoroana vavolombelona anehoana pahabe maso fa la Jesosy lay vavahatsika de Andriamanitra velona ary Andriamanitra miasa ary Andriamanitra velona ka alohan'ny ijoroana vavolombelona mpanompon'Andriamanitra vitsivitsy de ndao ataotsika ny hira hoe fangana joroany faneva ry tanora ny Jerosalema ny andiny voalohany amin'izay hira zay de iroso amin'ny fijoroana vavolombelona isika fangana joroany faneva ry tanora ny Jerosalema fangana rehetony tsiro anazavany lalamaka fangana ry namako andawe anatona ny tomposo midimidiagana satriare tsy nanomana solika soa no ny tonga ilay fampakarane de vohitiny lalamaka Jesosy tonga ny fotoana hijoroana vavolombelona ndray hanambarana ny asanao mahagaga ko de mangataka anao a Jesosy aoka tsy ny fahaizako na ny fahalalako no teneny veto fa tena zay zavatra nataonao tamiko iseho ny voninahitra ao sotra Jesosy amen
ny joroko vavolombelona voalohany a be dehibe moa ny asa nataon'Andriamanitra asa mahagaga fa ny amehezako fotsiny azy dia hoe fahasoavan'Andriamanitra ny natoy zao aho tena tsaroko fa tena samy teny tahaka ny Davida aho a fa i Jehova ny mpiandry hafa ratsy teo Jesosy io a efa sy tahaka izao ny fiainako. Zavatra roa ijoroko vavolombelona amin'ity androandroany ity a dia mahakasika ny aretina. Tompo miteny amintsika fa ny fihevitro tsy mba fihevitrareo, ny lalako tsy mba lalanareo, fa ny lalako ozy izy tompo dia hitondra anareo amin'ny fiadanana fa tsy ho any amin'ny loza. Nanana aretina aho a aretim-bavony, zay no anisan'ny taiza nandritry ny taona maro teo amin'ny fiainako. Filazan'ny dokotera dia zao, rehefa marary vavony a tsy maintsy mihinan-kanina matetitetika foana. Nampiasany zany fomba ny dokotera zany, nalefa ny finanana fanafody a fa tsy nety sitran'izany. Fa rehefa nivavaka mitondra bavaka aho a todika teo amin'Andriamanitra dia nahazo valim-bavaka hoe fifadikanina 3 andro mahasitrana an'io. Tebiteby mifo tamin'izany ry havana, fa hoana moko tsy mihinana tara-sakafo kely ara marary ny vavony. Kindrindrana 3 andro tsy hihinana fa hoji Jesosy, zaho ny tompo zay teneniko atao a fa za mahalala an'izany. Tsy hainao olombelona tsy takatry ny sainao a fa haiko izany. Tanterana zany ry havana tampinoana nataony vavaka rehetra nandritra an'izany aho. Vita ny 3 andro. Rehefa natahotra ho tsy ho vita fa harary ny vavony eny anelanelany eny. Kanefa rehefa vita ny vavaka 3 andro niaraka tamin'izay ny fanasitranana. Sitrana tanteraka tamin'izany aretim-bavony zany. Ary dia nataoko fahazarana manomboka teo zany hoe vavaka miaraka amin'ny fifadikanina zany. Ny faharoa dia aretina ihany satria aretina moa no tena atahorantsika izao. Nanana karazany alergia, vonsery matetika dia seposepotry ireny. Ngamba raha tamin'izao fotoana izao dia ataon'ny olona ho von'ny aretina le anankiray iny a. Nandalo tany amin'ny dokotera dia tsindrona ho vaksiny, tsindrona indray mandeha isa 3 volana. Fa vao mitsindrona anankiray dia tsy zaka ny vatako fa marary daholo, tena marary indray ny teny aretina. Ao anatin'ny andro vitsivitsy dia very hatrany amin'ny 10 kilô hatrany amin'ny 15 kilô dia tsy zaka ny vatako, tena janona. Mbola tsy afa-po tamin'izany ihany fa nandeha tany amin'ny dokotera nanatona profesera manam-pahaizana, manana fahaiza-manao manokana mahakasika an'io aretina io. Nomena fanafody tena avolenta. Ny teny izy tsy mety aminao le tsindrona teo aloha, fitiny tena tsara vao mihinana ny teanao dia afaka. Fa vao nihinana n'io fanafody io koa ry havana, fa niverina le aretina dia nanapa-kevitra mihitsy hatramin'ny vadiko ary ny tena tsy mahazo mihinana an'io. Inona ary ny atao fa za mbola marary? Todika tany amin'ny Jesosy, todika tany amin'ny Jesosy. Ary zay ny mahatsara, Jesosy io velona, Jesosy io miteny. Rehefa tena nitondram-bavaka tao anatin'ny fifadikanina sy vavaka dia nanory vahaolana anankiray indray Jesosy io. Tohizo tsara io vavaka ataonao io fa mivavaka ne manova zavatra. Ary ty hozy izy misy fanafody tsy lafo zany fa tongolo gros ignoreny natoriny tia hoany mote nisy fombafomba nasainy natao teo nataoko amin'ny mpinono zany niaraka amin'ny vavaka. Sitrana ny aretina ary amin'izao ora sy fotoana itenenako zao dia mahasamy teny aho fa afaka tanteraka zany tamin'izany aretina zany. Ianao koa ry havana io teo-paherezana anao, mandalo ny aretina maro isan-karazana zao. Misy aretina malaza anankiray izay atahorantsika fa za manoro anao fa ny finoana an' Jesosy Kristy le mpanasitrana, lay nandatsaka ny rano niaritra mikapoka mba ho entina hanasitrana antsika. Ino no ivavaho, ino no hiazaka zao, fa ino no afaka miteny ianao, afaka manasitrana anao iny, afaka manoro fanafody zay anananao, fa tsy mba mila voatsiary izy, fa zay anananao ihany, zay ananatsika eto ihany afaka torony iny ho fanasitranana antsika. Dia mahereza voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany.
dia mbola hovoninahitryandriamanitra rery ihany a ny afahako indray a mijoro fahavolombelona eto anatrehanareo indray a amin'izao fotoana izao raha tamin'ny voalohany a dia natsiary tokoa fa tao anatin'izany aretina izany dia marary foana tamin'izany fotoana izany dia manantona ny dada de miteny dada hoe andana mibebaka andana ihany koa hoe manatona de esana foana marary foana dia andray andro ara dia nanantona ny mpanompon'Andriamanitra de zao nataony hoe fa inona ihany mahazo anao ty mbola misy zavatra tselanao ihany mbola misy zavatra mahatamananao ihany mbola misy zavatra tena mbola hitiponao matohinao marary lava ohatran'izao olombelona ihany ny tena riavana nalahelo atao anatin'izany hoe izahay efa marary mbola izany ny tenenina anao hoe mbola manoty ianao mbola misy zavatra ataonao ihany mbola misy zavatra tazoninao ihany matohatra an'izany efa mibebaka amin'izany efa tena manatona an' Jesosy a nalahelo be tamin'izay fotoana izay a de ny alina iny amin'izay za rery ny tao an-trano tena ndongy a tena nantady lahateran-trano mihitsy ny atamin'izay hoe Jesosy a teneno amiko fa vonina hibebaka eo anatrehanao hifonako daholy zay tadidy rehetrarehetra riavana de mifonana tamin'izany fotoana izany fa tao anatin'izay riavana am'roambe folo alina mbola tsy nahita valim-bavaka de nitomany hoe Jesosy a tena malahelo avy ianao hoe tena tsy mirarana avy ianao fa tena mpanota ary tena meloko tokoa tao anatin'izany tena nivavaka indray riavana nivavaka tao anatin'izany adiny le tenako hoe marary ao anatin'izany satria ny ilako avanana iny a marary ana foana tamin'izany fotoana izany dia nivavaka indray nitoraka tamin'i Jesosy nitomanina ndadalahateran'ny trano mihitsy na tsaroko zany tamin'izany fotoana izany rehefa avy eo anefa ndriavana de zao restory tao anatin'izany a amin'ny telo sasany inona mangy an'ny tompo a netiny amin'izany efitrano zany misy jiro be de manao vavaka hoe tsara lova ry Jesosy ny mpanompo tantananao zany ny hira ataoko de miditra zany efitrano a misy jiro be zany teo misy fandrina de rehefa avy eo a tsy hitako tsony izy eo niazakazaka nakany any dada hoe dado zany marary ohatran'izao hoe ary nanofy aho ohatran'izao toy izay marary ianao eno a de fa maninona ohatran'izao sy ohatran'izao efa tany amin'ny dokotera eno a de hoy izy hoe tanarao aroziny tenin'ny dokotera fa hodidiny ianao rehefa tonga tany amin'ny dokotera de niteneniny marary aho a de hoy izy hoe mbola tena marary mangalaho izy zany a glasy de ataovy eo amin'ny faritra marary anao io de fa maninona ho fa inona no didina amiko fa maninona ozy taizany alalanao zany hodidiny ianao zany ny valim-bavaka ianao izy timida be ianao a ka tsy sa ozy ny teny anao an'izany a fa marary ianao de hodidina ozy izy a misy appendicite ianao de hodidina fa ho any an'ny dokoteritsika de marary any asa botsy de nanantona an'le dokotera toy izy hoe zao de zao ianao de mandehana makany an'ny dokotera eny amin'ny azera ozy izy a de makanesa ao amin'ny urgence de ozy amatsy azy hoe dokotera na ho faty androany de androany ary a tsy andeha hoany amin'ny hôpitaly zao a fa rapitso fandraisana za tsy maintsy mandray arapitso a dia hita eo indray ny toyany ay ampiasao araha ozy ny finoana tonga ny alahady ariva riavana narary any antso anazy zao ozy de makanesany tsy hoany a tsy hoany afa vavaka ny atao eny ara fa rapitso ozy ny fotoana tonga ny alatsinainy tany amin'ny hôpitaly zay rehefa tonga teo amin'ny hôpitaly an'izay de zao ataovy amin'izay ara ozy izy fa efa tena aiguty a de ataovy ozy izy ny programa fa hodidina raha alina amin'ny 6 alina le mademoiselle io eny ara natao daholo ny analizy rehetra natao daholo ny fanadiovana rehetrarehetra fa hiatrika fandidina ny alina iny tonga indray ny amin'ny 6 alina andro volana février ny andro tamin'izany fotoana izany dia avy ny orana gropony nampiasaina atao amin'ny hôpitaly tonga eo amin'ny fotoanako amin'izay hoe andeha amin'izay aho entinany ny professeur ny tonga nanantona de hoy zay ianao mbola tsy hodidina androany ianao a fa mbola miandry amin'ny azoma tezitra be ariavana tamin'izany za efa manaiky hodidina za efa vonina ny hiatrika amin'ny fanodidina za efa te ho afaka amin'izany fanaintainako zany kanefa maninona indray ihany tsy hanofina tezitra ariavana teo anatrehan'izany de lasa le nididina le namako anankiroa ray sambra tamiko ny anankiray nididina vavony afaka kelikely maty ny anankiray nididina pandisita ohatrako
fa inona ho ianao naverina fa efa nididina zany efa misy ny tataka eo amin'ny kibony a fa naverina fa tsy mety ny gropy a raha nididina any amin'ny bloky zany de tsy maintsy averina raha-pitsondray teo ariavana vo nitodika tamin'ny tompo hoe jesosy a ay ve zany maimay e ay ve zaza sitrapokony atao na de efa tian'ny hôpitaly ary de mbola mandidy any hoe tsy maintsy zao fa ianao kay efa niomana ianao ka efa nandamina lalana indray ianao a am'izany lalana teny amin'ny hôpitaly zany de rehefa tonga ny fotoanany azoma de nentina ny didina am'izay ary tena niavaka tokoa tao anatin'izany fandidiny zany ny olona miteny ratsy rehefa midelira fa ny anaky kosa de vavaka ary de tena nanantona daholo le dokotera sy mpianatra rehetrarehetra reny hoe fa inon'io fa de tena mivavaka mandroka de volony efa olona midelira zany ry havana izany no hoe miaraka ny jesosy rehefa jehova mpiandry atsika de tena tsy manana fa nahatrany amin'ny bloc opératoire ary de mbola miaro foana ny tompo ry havana fa roa manarakaraka an'izany de zao hoe hatramy mbola kely de tany ambanivohitra tany avaratra tany misy anay de fomba anay ry havana mandeha matsaka ny anaty alandry de rehefa any zay de reny siny reny nataonay megafona de mitory teny any anaty alandry havana de ny vorokely nitorianay teny de reny vorokely reny misitsiko reny de ohatra manantona anay eo amin'ilay megafona amin'ilay siny natao megafona de mitory teny zay raha ny fiandohan'ny avetina zany de hoe tany ambanivohitra tany izy de nisy biby nanaikitra de tonga tao an-trano hoe marava ny tongany de ohatra ny vai aman-dreny nanositra menaka de nitady vahaolana tany amin'ny mpanotra de nitady vahaolana tany amin'ireny mpitaiza sy ny dadaraberiteny de tsisy vahaolana voahoany nivoto ny tongony ny namovinana namofina de nitady dokotera de rehefa tany amin'ny dokotera nihinana fanafody be deabe mambolana tsy sitrana de tsy afaka nianatra le zaza de tsy hitan'le ray aman-dreny tony zay natao fa niakatra ty Antananarivo efa niakatra ty Antananarivo izy nifanena tamin'ny mpanompon'Andriamanitra tao amin'ny fitandremana de nisy anay de rehefa mifampiresaka sy mifandresy lahatra teo de ndao ary hivavaka tao anatin'ny fotoana fanaovana réception amin'ny sampana anankiray anatin'ny fiangonana moa nahitako anazy voalohany vao nahita azy de nalahelo an'le zazalahy kely satria mandringa izy mandeha ary randron'io lehibe noho ny fiany sady mamovinana tena mamovinana de rehefa nanontaniana izy de hoe tena efa tany ny dokotera zay rehefa tsisy vahaolana teo izy ny dokotera de mety tongatra ny fanapahana ny tongony de rehefa nentina teo amin'ny tompo natao ny dinidinika manaiky venareo afa-po fa hoentiny eo amin'i Jesosy de rehefa nitanterahana ny asa natao ny dinidinika rehetra sasana amin'ny anavan'i Jesosy nanontaniana ny tompo inona moa no atao amin'izy ity de sasana isan'andro amin'ny rano mafana de jerena mihitsy le lavaka andarahana amoxicilline moa ny teny tompo sady sasana de rehefa natao ny vavaka natao ny dinidinika de ny teny tompo tsy maintsy diovina ny tranona ny ambanivohitra fa misy ody de rehefa nentina mivavaka natao dinidinika tsy maintsy manasa tsy maintsy sasana ny tongotry ilay zazakely le tovolahy kely io fa hisaovana ny tompo sitrana soamantsara amin'izao tsika miteny zao efa salama mitovy ny tongony ary efa mivevina niditra ny anatra izy zany de sy tovavy mpianaka tonga teny aminay teny fanina tamin'ilay mpanompon'Andriamanitra tao amin'ny fiangonana satria tovavy teo amin'ny 5 taona izy io ny vatantenany iray manontolo misy fevy misy lagaly ny molony ny antovavany masaka afaka ny ten'ilay mpanompon'Andriamanitra tahaka angeny kitoza masaka reny ny molony mivavany iray manontolo sady mamofina takonana de fanena de eo aminareo moa misy mpiandro fa mila famondena de rehefa natao moa fandaminana sy ny dinidinika rehetra natao ny fampibahana resy lahatra izy tanterahana ny asa efa fitaniany dokotera zany no afa-po tsy hitany intsony zay atao efa nentina tany amin'ny mpitaiza tany amin'ny dadarabe fa tsy nahitana vahaolana ka nifanena ny lavondry nifanena tamin'ny mpanompon'Andriamanitra de nentina name fotoana rehefa de naresy lahatra tongava ny alarbibitaina ny fiangonana de tonga soamantsara natao ny dinidinika rehefa nitanterahana ny asa natao ny asa mpamonjena ny asa fanasitranana sy ny dinidinika sy ny asa tokony natao rehetra dia isaovana amin'ny tompo fa tanteraka teny soratra masina sitrana soamantsara ary mahatsiaro ny tantarany namana boka
vevina tahaka ny oditry ny zazakely a efa njovaolombelona atao anatin'ny fitandremana nisanay moa tamin'izany fotoana fa sitranao soamantsara zany mafy ary mamondry amin'ny fotoana rehetra ka aza matahotra ianao ave Jesosy Kristy tomponay eo sy teo ny voninahitra ao fa ianao tena miasa fa ianao ny Andriamanitra mahiny zavatra rehetra araka ny tenina hoe zany Andriamanitra novo rehetra mbo misy zava-mahagaga tsy haiko fa hainao ny zavatra rehetra tompo misy de manampy ary vangin'ny mpanomponao tsara ray avy amin'ny anaranao Jesosy Kristy tomponay ny angatahana izany vavaka izany amen. Avy havana malala amin'ny tompo ao anatin'ny faniriana sy mifangadantsika moa dia ny anatrihan'ny ray aman-drenitsika an'izao fotoan'izao ka miaraka amintsika eto izy ka milohany nitondra ny teny fampahirezana sy vavaka ao antsika dia angatantsika ataontsika ny hira ao am-boky raha fiderana 4:7 tompo ampahirezo izahay. ry havana malala rehetra izay miaino isa tokantrano isanam-baravarana rehetrarehetra faly miona aminao sady mampaherenao ary mampitraka anao ao amin'ny Isaia toko 7 ao amin'ny Isaia toko 7 dia ndeniny fahasivy eo ambanimbany ndeniny fahasivy sy ny fahafolo dia tiako ampaherezanao ry ziona zay mitondra teny soa mahafaly eo miakarany atendrombohitra avo ry Jerosalema zay mitondra teny soa mahafaly eo asan-drato mafy ny feonao asan-drato mafy ny feonao asan-drato fa aza matahotra na iza na iza na iza na eo akaikinay eo na iza
asandrato mafy ary aza matahotra lazao a eo amin'ny tanànany joda hoe indro andriamanitra o indro jehova tompony ho avy amin'ny heriny ka ny sandriny ihany a no anapaka zay ny ampino anao fa jehova tompony maro manana ny heriny a araka ny teniko foana hatramin'izay a mba ho aminao anananao hotérizinao ivelomanao ery amin'ny andininy fa 80 tsy mba mety ho reraka na sasatra izy aza dilo zany tsy mba mety reraka na sasatra izy ary tsy takatra ny saina ny fahalalany eo amin'ny andininy farany eo amin'ny teny farany amin'ny andininy fa 80 zany tsy mba mety ho reraka izy ary tsy takatra ny sainao a ny fahalalany mampatanjaka ny reraka izy ary zay kely hery de omeny hery be tantara anankiray zay nisy de atao amintsika no tiako ampahirezana nao alohan'ny amaranana izao fotoana izao nisy tambanivohitra anankiray mpivady de miaraka amin'ny zanany ray ity zanako ity dada ho izy de marary foana nefa zay tsy mba manam-bola hitondrana azy any amin'ny dokotera de araka ny fombantsika moa de hoe dana metoraka amin'Andriamanitra fa ao amin'Andriamanitra ane asandrato mafy mihitsy ny feonao aza atao malemy hoy ny teny fa tsy mba mety reraka na sasatra izy tsy takatra ny saina ny fahalalany nde metoraka aminy vavaka aminy amin'ny andro alina amin'ny 10 alina alohan'ny atoriana mahantra zay Jehova tsy mba manam-boly zay marary ty zaza ity inona ny tokony atao aminy vitsy zay de nadory le pitso izy telo mianaka de miverina rehefa niverina izy a de zao ny teniny ramatoa reniny na nofy a pastera ozy a na eny feo nanao hoe taretra omena io zazy io taretra omenany io zazy io taretra kivy a nanontany teo ihany a de nanontany hoe taretra raviny savony safakany Andriamanitra tsy haiko zany tsy haiko mihitsy zany tampoka teo a nisy niditra ny varavarako miboroko dada niditra le lehilahy anankiray tambany vohatra ngita volo kely mainty kely ny akanjony a rovotra izy tsy mikiraro tena hita tambany vohatra dada reko zosy fa mantany hoe ahoana no ampiasana zany taretra zany ravony savony safakany eno a de hoy izy zao ny fanaovana azy any ambany vohatra any alay vo taraitra lahakely io lahakely le misy hoany maranitra be tosi ataon'ny olona sisim-boly iny maranitra be iny de amin'izy mbola tsy misy lahany mivoaka iny le anjary vonisy voniny tsara tare tsy iny fa le mbola tsy misy lahany mivoaka ary efa so ny tananao a
tokony ohatra ny nare zany boribory kely ombony tananao alefa sopivonao ny tananao alefa sopivony tananao de fino mafy de pilao akaloha de pilao ateo arina pilao akavia pilao akavanana de tapaka de rehefa aveo ozy izy a zay azony tananao iny de misy faritra fotsifotsy ambany de maitsomaitsy le ambony am'le azony tananao teo zany de alaivo roa na telo am'ireo madio totototoy totry de ampisotroya anio zazy io ataovy maraina toandro ariva makandray raviny roa na telo totono ohatr'izay ho an'ny atoandro de ndraikiray raviny telo ohatr'izay koa ho an'ny ariva totoy tsara de meo azy fa raha vao mihinana an'io nozy na ndray mandeha fotsiny ara de tonga de sitrany de zay a veloma de taitra be teo a lasa tamin'ny ilay mpiambony eo aho a izay mandamina ny olona milahatra amako ao amiko azafady le tsy azafady vonjay kely le tovolahy teo angakaingakaingakaingaka na le vo mivoaka teo fa mbola misy fanontaniana apetrako aminy de ozy le mpiambona varavarana eo a dada tsy misy olona mivoaka zany teo tsy misy olona niditra tao koa zany teo tsy nisy olona nyresaka taminao zany teo za vo teo izy o a vandao fa enjeo vao mitohitra eo angamby izy o a tsy nisy an'izany eo dada varavarana ara mihidy a ry havana zany fomba fahatongavan'i Jesosy a ao amitsika tadidio zay kely hery de omeny hery be tsy hoe teniteny foana zany tsy hoe teniteny foana zany izy ny tsy mba mety reraka fa na de ny mahantra sy kely hery sy kely efa reraka ara omeny hery be amy tsy takatra ny sainao amy tsy takatra ny sainao ahatongavana Jesosy a olombelona zao mihitsy maka ny endriky ny tambany vohatra zao olombelona miditra ny tranonao miresaka aminao mame toro lalanao anao fanaon'Andriamanitra amintsika zany ka de mba mangataka anao ankehitriny mba hatsiaro mandrakariva hoe Jesosy o be manahirana ninninona olana anananao ninninona zavatra manahirana ny sainao a ninninona zavatra tsy takatra ny sainao fa mampireraka anao a tsotra ihany izy ny mampatanjaka ny kely hery ary zay kely hery de omeny hery be tsy mba mety sasatra izy fa na izanaiza lavitra nakaiky anao a rehefa miatso ny anarany ianao a amin'ny folo tokoa de tonga izy amin'ny tenany mihitsy maka ny endrik'olona maka ny endrik'olona zay tsy takatra ny sainao izy fa tambany vohitra kely a manazava ny lalanao araka ny teny amin'ny salamo faharoa amby telopolo hoe anolo-tsainanao aho ary anoro anao a zay lalana aleanao tsangana dolo tsika rehetrarehetra ivavaka Jesosy miantso ny anaranao zay am'izao andro sarotra izao satria tsy misy afa-tsy anao ihany no Andriamanitra tsy mba mety sasatra Andriamanitra mahery Andriamanitra tena mamangy isa tokantrano araka ny teny hoe raha tiany ianareo de onona ao aminareo a onona ao aminareo a iary toetra ao aminareo a tsy hoe zavatra onohono foana zany na tantara foana zany na toriteny fotsiny tsy valiny zany fa tonga izy mihitsy ny tonga tazony ny masonao tsy ahafantatra azy hoe Jesosy io araka voalazany soratra masina be dehibe tazony ny masony tsy ahafantaranao azy fa maka ny endrik'olombelona tsotra izy miresaka aminao
tsy hitan'ireo vahoaka be dehibe milahatra reo a na niditra na nivoaka zany a ny fomba hatongavan'andriamanitra any aminao ataony tsy hitanizaniza ny fomba hidirany ao amin'ny efitrano fandrinao iresahany aminao a ianao rery any no malalan'izany ka dia mba mangataka tompo a mba avonjeo ny mpanomponao a iresao ny mpanomponao a toroy lalana ny mpanomponao am'izay mampahory azy rehetrarehetra mitenena amin'ny foana isan'andro hoe aza matahotra aza matahotra aza matahotra ho a fa sady tomponao a mpanjakanao a amonjyanao aho a ary mbola hiaro anao amin'ny loza rehetra zany ny fiteniny zany ka dia mba mangataka anao zay Andriamanitra mba ho amin'ny tsirairay avy ny ianao ary zay rehetrarehetra koa mba atoky fa ny teny rehetra aloko ny vavanao a ao amin'ny soratra masina dia mampahery mampatanjaka ary indrindraindrindra mampitombo finoana amin'izao andro mahory zao ny anaranao Jesosy mangatana izany vavaka zany ary dia mba mangataka aminao a ray minitra dia ray minitra tonga avy isa-tokantrano sotra Jesosy fantatro fa miaino afoany ianao ary fantatro fifanetokantrano rehetrany ianao hatrany ampitan-dranomasina rehetrany zao na dia ray minitra ihany aza ray minitra tantarao Jesosy ny teninao hoe inona ny tianao ataoko aminao e inona ny tianao ataoko aminao manatenanao a Jesosy a fa tsy miova izany fitiavanao zany ka dia ankehitriny hivavaka aminao zay na dia ray minitra ihany aza irao ny anjelinao anorotra zao vavaka tsotsotra ihany zao Jesosy a vavaka tsotsotra ihany mangataka famindram-po aminao a mba ho enonao a ny fivavahana tsirairay avy ka ho soratana amin'ny bokin'ny fiainana izay a androany sotra Jesosy voaranay izany vavaka tsotsotra izany voasoratra amin'ny bokin'ny fiainana ho any an-danitra zao dia zao ianao mpisolo vavanay ianao zanak'Andriamanitra mpisolo vavanay ianao le mifona ho anay ao an-danitra ao isan'andro ento zany vavaka zany eo anatrehan'Andriamanitra ray raha sanatra ka malahelo izy noho ny amin'ny fahotana efa mpanotana izay Jesosy tsy hoe olona saika nanota fa dia tena mpanota raha mampalahelo anao azy ny fiainanay na ny fahotanay ny mahatonga amin'izao fampiororona mahazo anay eran-tany zao dia mba mangataka anao a Jesosy atsanganony tananao feno olatra eonao Jesosy ny teny aminay hoe aza matahotra vavaka ho anao aho mba tsy ho levona ny finoanao raha io mamela ny elony fa tsy fantan'izay ataony dia mba ho hitan'Andriamanitra ray zany vavaka zany ka ny amin'ny ranao dia mbony azo fijaliana sy ny fitiavany anao a dia mba homenana izany valim-bavaka zany tsy ela Jesosy a tsy ela zay ny angatahako aminao mba hahafahanay tsirairay avy manatrika ny herinandro masina raha mba mety ianao ary enonay fa mety ianao misaotra Jesosy misaotra Tompo dia ny anaranao Jesosy nametrana izany vavaka rehetra izany rainay izy any an-danitra ho masina ny anaranao tonga aneny fanjakanao atao aneny sitraponao ety an-tany takany any an-danitra meonay niny anina sahazo anay ary mamelany elokay tahaka namelana izay meloka taminay ary izy tondra ny mifakabanana anafana miratsy hanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay raison'ny tsodrano ho Jehovah tompony maro aminao aza matahotra aza merikirika fona za amin'ny Jehovah Andriamanitra ao zay namorona anao fony mbola tsy ary ianao no efa fantatro sy efanao masinoko mpanomboko indro fa vitako tomboka sy eo am-pialatanako anao aza matahotra
fa sady mombanao mbola amonjy anao indray a am'izao aretina be mampiorooro ny tany aman-danitra zao fa ianao kosa na de misy lavo azy arivo eo akaveanao ary ray alina akavananao a masonao ijery fotsiny fa tsy hampaninona anao zany fedina rehetrarehetrarehetra voomana fa nomanina ane izy zao hoe nomaniny lay tsy tiany izy zao hoe nomaniny fahavalana izy zao hoe nomaniny devolana izy zao tsisy ambininy zany niaran'i Jehova no niteny zany sotra tompo anao ny dera anao ny aja anao ny voninahitra mandrakizay amen mahireza tompo totsika nira fa 3 telopolo sy telonjato arovy ao tompo sotra Jesosy voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery ihany alleluia masina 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 Jehova tompo maro enika ny voninahiny tany rehetra amen tanteraka tokony zany amin'ny anarany Ngasy sy ny Zanaka ary ny fanahy masina amen de samy mahireza tompoko vita Si miari arena mafy tsy mba mety ho afapo to mikely aina fatratra am'izay moralo ka ny vola sy ny arena no mipaiky ny fo izay kasaina to lavorare avoko to tuteny loatra raha tsy zany misendotra ary miezakatrany mankambamy ny fiainana tany nefa tsy fantany hoe ho an'izay ariny zany ampafantaro ay izay mety afarako sy izay rehetra ohatriny androko aoko fantatro fa olokandalo andehanako mahitsy eo amina ny fiainanao
sy matory fa ny fanahinao mahantra sady ory tsy mieritreritra sy misaina hoe ny fanahiko mitaraina fa ny nofo mety maty no karakaraina de mihevitra sy mampiseho ny tena ho ambony kizany fantrany zany de tsy tsarony intsony ny fiaina neto antany de misy farany sy manampetra ny fahafatesana no itoviany olon-drehetra ka oia hoe ampafantaro ay izay mety izay rehetra ohatriny androko aoko fantatro fa olokandaloa andehanako mahitsy eo aminao ampafantaro ay izay mety afarako izay rehetra ohatriny androko aoko fantatro fa olokandaloa andehanako mahitsy eo amina ka oia hoe ampafantaro ay izay mety afarako izay rehetra ohatriny androko aoko fantatro fa olokandaloa andehanako mahitsy eo amina aoko fantatro fa olokandaloa andehanako mahitsy eo amina aoko fantatro fa olokandaloa andehanako mahitsy eo amina mahitsy eo amina mahitsy eo amina Vatakwe zauti misi wentea tunga saina teuda miraik tambatanya uzao nararirari ni ekwe ande vuji zawo zazon milai zaya tungava kwani netakuna yalaza nekwe jamjai kusawo
trano zao de no karakaray nodioviny zao meny akanjo tsara lay zanakadaly lasa voakarakara vave nasiny peratra miaiko e fareraka tena novany fety tena mavety lasa sana tatine na de nati tsy mba narina hoe na de ramini sayala koa hoe atrano ndraiko ate verina trapamose say vilivily saiko e ody amiraiko zao
eto ao ampianarik'io zavabavao ianao ny ampatanjakanao no antony izao haik'io fa marary nefa nampianao hanakaiky ahy ny zavatra eto tsy voatery hafaly anao fa ny zavatra eto miara-miasa soa